10 minutes. Miaraba, tompoko fa, finaritra, tompoko lahy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Efa naintsika teto amin'ny fanabeazana ra tontolo iainana moa ny resaka fiovaovan'ny toetr'andro izay nanasantsika olona vitsivitsy aneho hevitra sy nanasantsika teknisianina ihany koa amin'ity andro anio ity dia ho tohizantsika izay fanazavana momba ny fiovaovan'ny toetr'andro izay ka nanantona tompona andraikitra izay dia ry zareo avy eto amin'ny sampandraharahany famantarana ny toetr'andro na ny meteo. Ho arahantsika avy hatrany ary izay fanamafisana ny fanazavana izay. Voalohateny dia mametraka koa ny fiarabana sy ny fankasitrahanareo tonga manantona anay amin'izao fotoana izao. Alohan'ny resahana ny hoe fiovan'ny toetr'andro dia tsara angamba ampahatsiahivana antsika hoe inona moa ilay toetr'andro. Ny toetr'andro dia tsy inona akory fa toejavatra anankiray asehon'ny habakabaky ny tany eo amin'ny toerana anankiray. Ohatra raha miteny hoe ny toetr'andro eto Fianarantsoa ohatra raha piste mety angatsiaka ny maraina, baleaka masoandro ny atoandro, izay ilay toetr'andro. Dia mba hahafahana miresaka ny fiovan'ny toetr'andro a dia mila resana ihany koa ny atao hoe toetany. Ny toetany a dia firafitra sy fitambaran'ireo toetr'andro ireo eo amin'ny toerana iray mandritra ny taona maro, izany hoe anohany amin'ny 30 taona farafahakeliny. Ohatra toetany eto Madagasikara misy toetany mafana sady morana, misy toetany maina, misy toetany mafirivotra. Ka noho izany a ny fahatsapana na ny fahitana fa misy fiovana amin'ny toetany na ny toetry ny andro eo amin'ny toerana anankiray. Misy toejavatra tsy fahita ohatra miseho anatin'ny fotoana tsy ampoizina, ohatra hoe fahatsapahana mangatsiaka be ao anatin'ny fahavaratra, fahatsapahana mafana tampoka ao anatin'ny rinina, taona anankiray maina ialohavana taona anankiray be orana, taona anankiray mangatsiaka manarakaraka taona anankiray a mafana. Rehefa izay rehetrarehetra izay no miseho a dia afaka miresaka antsika fa miova ny toetr'andro. Inona ny antony mahatonga ny fiovaovan'ny toetr'andro? Ny antony mahatonga ny fiovan'ny toetr'andro a dia ny fiakaran'ny tahan'ny gazy à effet de serre, mialatsiny amin'ny teny frantsay. Ny gazy à effet de serre dia tsy inona fa entona izy io, entona maromaro: ny gazy karbonika, ny azota, ny metana, ny enton-drano sy ireo gazy maro hafa. Ka ireo gazy ireo a dia miendrika kosy, mialatsiny amin'ny teny frantsay, miendrika kosy anankiray a ao amin'ny atmosfera. Ka izy io zany no misakana ny taramasoandro manimba ny olombelona tsy ho tonga aty amin'ny tany, ary mamerina koa ny hafanany tany. Ka izay famerenan'ny hafanany tany izay no atao hoe effet de serre. Raha ohatra ka tsy nisy io effet de serre io a mety tafidina hatrany amin'ny mihiba 80 degré celsius a ny hafanany tany. Fa ny fisian'io effet de serre io a nahatonga an'izao hafanana arytsika iainana izao. Ary ny fitomboana kely monja amin'io tahany gaz à effet de serre io a dia mety hampiakatra avy be ny hafanany tany. Ka noho izany a io gaz à effet de serre io ny fiakaran'ny tahany io no mahatonga ny fiovan'ny toetry ny andro. Manahoana ny fomba fisehon'ny fiovaovan'ny toetr'andro eto Madagasikara? Raha ny eto Madagasikara dia ohatran'izao ny fomba fisehony, izany hoe misy sehon-javatra maromaro ahafantarana azy dia ny hafanana, ny rotsakorana, ny rivodoza, ny haitany, ny tondra-drano, ny fiakaran'ny ranomasina sy ny kalitaon'ny ranomasina. Ireo rehetrarehetra ireo izany no fantarina dia ahitana nyio fiovana io. Dia noho io anisan'izany ny fiakaran'ny maripana, ny fihenan'ny rotsakorana any amin'ny faritra maro, ny fitomboan'ny andro maina mandritra ny taona, misy hafanana, misy fahatarana ny fanomboan'ny ranon'orana amin'ny fahavaratra, matetim-pitranga ny oram-be mivatravatra ao anatin'ny fotoana fohy, mitombo sy mihamafy ny herin'ny rivodoza ary misonitra ny haavon'ny ranomasina. Ohatran'izay ny fahitana ny fisehony. Inona ny vokadratsy ny fiovaovan'ny toetr'andro? Raha ny mety ho vokany indray a dia toy izao ny azo lazaina: fikorontanana eo amin'ny taom-pambolena, mora kokoa ny fitrangan'ny doro ala sy ny doro tanety, harefo kokoa ny fahasalaman'ny olombelona, hihenany tahirin-drano.
tsy haharaka ny filana amin'ny famokarana herinaratra avy amin'ny rano. Tombony fahasimbany vokatra sy ny fotodrafitrasa. Hokahon'ny rano no fitany. Ahazovahana ireo valana retina samihafa toy ny fivalanana sy ny tazomoka. Vokatry ny fiakaran'ny avy ny ranomasina dia hasira ny rano anatin'ny lava-drano any amorotsiraka. Hokahon'ny ranomasina ny morotsiraka ary hidina ny vokatry ny jono ary iahiana ny ho fahasimban'ireo harena voajanahary any an-dranomasina. Manao ahoana fomba hiatrehana ny fiovaovan'ny toetr'andro? Raha amin'ny lafin'ny fiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro indray a, ny voalohany dia hoe fiomanana mialoha. Ny zavatra azo atao amin'izany dia hoe mamantatra ny vokatra mety hateraka ny fiovan'ny toetr'andro dia mamantatra ihany koa ny lafin-javatra sy ireo sehampamokarana sehampiariana marefo raha sanatria midona ny loza. Ary rehefa avy eo dia mamolavola drafitra matipaika hiatrehana ny mety ho vokadrasiny eo fiovana io. Dia ny fomba fiatrehana faharoa indray dia hoe ny fiatrehana diany izao. Io le atao amin'ny teny frantsay hoe atténuation, miady amin'ny doro ala sy ny doro tanety, dia mampiasa angovo vaovao tsy mila solika. Dia ny fiatrehana anankiray fahatelo a, dia misy ny atao hoe fampiarana ny voarakitra ao anatin'ny fanarahana raisam-pirenena satria efa misy ny fanarahana raisam-pirenena hiadiana amin'io famokarana ny entina io. Dia fanatanterahana tetikasa na fampifanarahana ny asa fampandrosoana amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Ary toy izany koa ny fampiarana tetikasa fikajiana ny fambolena hazo mba hamokarana hazo a hoentina manadio ny rivotra ao anatin'ny tontolo iainana. Ny havatra dia izao, ny fiovan'ny toetr'andro a dia zavatra efa hita taratra io eto Madagasikara, ny fiatraika indrindraindrindra. Ka tsy zavatra natao hahatahotra, marina aloha fa loza nitatahoan'ny firenena izy fa tsy natao hahatahotra. Fa ny zavatra takiana fotsiny dia hoe mila fandraisana fepetra matotra sy maika mba ho avy amin'ny fampandrosoana mirindra sy maharitra ny firenentsika. Isaorantsika ary ry zareo avy eto amin'ny sampandrarahan'ny famantarana ny toetr'andro nanome fanampanazavana momba izay fiovaovan'ny toetr'andro izay. Dia izay ihany koa ary no azonaroso tamin'ity fandarantsika androany ity, manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Dimitra ho an'ny tontolo iainana. Dimitra ho an'ny tontolo iainana.